Mi jutore sentia, mi vit vlamin, manul ceno, mi logite. Tsara kokoa pozina. Matevina tsara kokoa fonisin taratasina. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Hirena, spaghetti vite am tout barbaza natural. Nous fantine naturel, han pitlou en panzak. Makafini spaghetti Evena, et en pizzeria na le JT. Telma, safid que numéro 1 malagas, manoul tchawanaou. Care vă vor politica, social, întreaga peramună, sine tapa în faruz, e fana racotam lujite, isike, am ti androani ti, merabă tu, plas tu, kvavi, androani la camis fa, val, fasiv, nu fulun august, tona vala mi fulsul orivu, merabă norina. Merabă ni andre la lena, ireto veceani ar ni lua temi andre tsike, onat în zai tapa în volua nizai. Nitsidika ireo toeram-pamatsindrana vaovao roa teny Mandro Seza sy Akady Vorobe androany filoham-pirenena iraisan'olombelona. Volana vitsy mialoha ny fifidianana dia namory ireo avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ny SNI. Ny rehefidrehefitra ny baso omaly teny Akady Andramamy. Vaovao ny sosialy kosa indray rampijozoma vao zaraina amin'ireo mpianatra ny taratasy fampiantsoana ho an'ireo anaran'ny fanadinana CEPE. Anivelan tafakatra sivy ambin'ny folo sy telonjato no maty noho ny horohorontany ary mbola hiakatra izany noho ny valin'ny horohorontany androany tany Indonezia. Ireo rehetra ireo no miandrantsika ato anatin'ny tapany voalohany le JT. Arantsika vetranay ra ireo ao anaty alaiona. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ni loukoum ni vauvau, miarakam ni Orlac. Pedimbovo sociali ni tsidika ireo toeram-pamatsindrana roa vaovao androany ny filoham-pirenena eratsinarimampianina. Toeram-pamatsindrana izay anampiny eny Ivato sy Talatamaty tanjona ao anatin'izany ny anatsarany kalitaon'ny rano omenany mpanjifa nambarany tompony andraikitry ny jirama ihany koa fa isy ny fanamboarana fantson-drano mirefy 50 sy 300 kilometatra fanadidiny eo amin'ny rindra tsara ny dolo farakotiniany. Ny ampiny tobim-pamatsiana rano eto an-drenivohitra nahazo ny famatsian-drano ny etỳ amin'ny faritra atsimon-drano izay hita eto Soalandy Akady Vorobe. Tao anatin'ny taona maro ny tokamonina ny toerana ary nahatsiaro lavitra andriana ireo mponina. Ny toerana izay anisan'ny saro-dalana ihany koa amin'izao fotoana izao namboarina ny lalana mampitohy azy amin'ny nandorany fotsy ary mipetraka ny tobim-pamatsian-drano izay amatsy an'ny Iavoloha Mandromena Amboanjo be ary indrindra ny eto Akady Vorobe. Ny lalana taty aminay tena ratsy dia ratsy mihitsy, indrindra fa varatra tsy afaka ny tômôbila fa zao efa misy fahatsarana lehibe ny lalana ary ny rano fisotro dia ny atsaha izay makarano fa tsy manana rano fisotro madio fa misaotra fitondram-panjakana izany izay nahazo rano fisotro madio. Vita aloha ny lalana dia lamina ny fodiana sy ny fandehanana. Hita nisy elanelana be mihitsy fa tsara amin'izao fotoana mirany teo aloha. Teo aloha tena misotro rano maloto a fa ankehitriny kosa efa tena mety tsara e izay nahazo ampidinana azy. Vola manodidina ny 10 miliara ariary no nametrahana fotodrafitra sy sary rehetra teto ary naharitra 5 volana ny asa rehetra. Noho izany, misa efatra amin'izao fotoana ny tobim-pamatsian-drano ny renivohitra, Mandro Seza, Akady Vorobe, Talatamaty ary Ivato. Tsisy olana intsony ny famatsian-drano eto an-drenivohitra ary antony nahatonga ny tsy fahatomombana tao anatin'ny fotoana vitsy ny fahasimban'ny milina teny Mandro Seza. Zao izany le famatsian-drano a eto Antananarivo efa mihoatra ny 200 000 mètres cubes. Le any Mandro Seza irery zany efa 200 000 mètres cubes par jour. Dia tena ary mahafeno ny besoin ny mponina eto Antananarivo zany.
tsisy atahorana zany tsy fisendrano zay nisy tamin'ny 2017 iny an le rano rehetra fa tsisy an'izany tsony. Mbola itony fanitarana any amin'ny faritra maro any fanazavana mba hananan'ny malagasy rehetra rano fisotro madio. Tafiditra anatin'ny fisandratana 70 ny amaly ireo filan'ny vahoaka eny Fotony ndray nambaran'ny filoham-pirenena androany. Batika lazaina aminareo any fa tsy teto ihany nanaovantsika izao fa Antananarivo iray manontolo renivohitra sy ny tanàna manodidina no nanaova filoham-pirenena fotodrafitrasa. Mahaiza misitraka amin'izany amin'ny fikarakarana an'ilay fotodrafitrasa nylarana izay namboarina teo iny a dia inoko fa nanala fahaserana anareo nanome asa ho an'ny vahoaka iny a ary manatsara ny fivezivezenareo. Miasa atrano ny fampandrosoana isika ary filoham-pirenena dia hiasa anareo a ary manao fanamby fa tahaka an'izao nataontsika eto akady vorobe izao a no zavatra tamin'ny filoham-pirenena manerana tamin'ny firenena. Androany, nisy ny fitsidihana notanterahan'ny filoham-pirenena teny amin'ny famatsindrano vaovao teny Mandroseza sy teny Akady Vorobe. Anisan'ny nisongadina tamin'ny lahateny notanterahany hoe isy ny fanavaozana fantsondrano mirefy 50 sy 300 kilometatra anatsarana ny tolotra homena amin'ny mpanjifa rehetra. Amin'ny pejy politika kosa indray. Manoloana ny asa vitan'ny filoham-pirenena manerana ny nosy dia maro ireo fikambanana mangataka ny ilatsahan'ny hovidiana raha itsika atao anatin'ity fanadidiana manaraka ity ireo fanambarana samihafa ireo. Miantso amin'ny firotsahako hovidian'ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina ny lafivalon'ny nosy. Anisan'ireo mangataka izany ny tangalamena avy any amin'ny faritra Atsinanana. Ho azy ireo, maro ny asa efa natomboka ka mila iarahana mamarana izany. Miato dia zao. Betsaka ny zavatra efa vita indrindraindrindra fa efa lasa ireo ka ary mbola miangavy ananjy zahay ilatsaka fidiana ihany koa mba hanatanteraka zay asa efa natomboka zao indrindraindrindra fa fanamboaran-dalana. Ho andreo avy any Atsinanana kosa dia nindray feo ny fikambanan'ny vehivavy sy ny vahoaka fa nijery akaiky ny sosialim-bahoaka ny filoha ka irin'izy ireo ny itoizan'izany. Nandiniky ny fandehany zava-misy raharaham-pirenena amin'ny ankapobeny ka rehefa nandiniky laligny zahay amin'ny fotodrafitrasa jiaby vita taty aminay na tamin'ny lafiny ara-pampianarana zegny l'ekôly maro ny fody ny sokatra na tamin'ny lafiny ara-pifamoivoizana ny lalagna maro namboariny taty aminay na amin'ny fanatsarana lafiny rano fisotro famatsiana rano fisotro madio lafiny ara-pahasalamana hitanefa maro ny raha vita ny fitondram-panjakana ankehitriny. Misatrana azy zahay président Rajaonarimampiary ary zay vognony zay hanoagnana azy amin'ny salasalana mitandatsaka fa tena vognony zay dego amin'ny zava-bitanao eto dego aminay ka misatranao izahay. Nanana ny fomba fijery miabo ny asa nataon'ny fitondram-panjakana ihany koa ny Dradra Group ao Mahajanga ary miangavy ny filoham-pirenasa hilatsaka ho fidiana filoham-pirenena fa mila olona toa azy no mahavita manarina ity firenena ity. Nanosika ny firotsahan'ny filoha ihany koa ny ray aman-dreny avy any amin'ny faritany ny Toliara. Zahay président ahery ilainay ianao fa ankasitrahinay dia asa nataonao teo aloha ka manohiza ry amin'izao firatsahana izao mandray isandraikitsa fa manandrandra anao zahay ray aman-dreny hazomanga amin'ny faritany Toliara eto. Andrasana araka izany ny valintena entiny ny filoham-pirenena. Amin'izay resaka izay hatrany kosa iresaka mahakasika ny fifidianana isika. Volana vitsy mialoha ny fifidianana dia namory ireo avy amin'ny fiarahamonim-pirenena ny voamera-pirenena mahaleotena misana ny fifidianana androany. Mandinina ny fikarakarana ny fifidianana no nibahana ny ady hevitra teny Nanisana androany ary nanatrika izany ihany koa iandry lalaina Andriamasy sy Misa Razafindratovo. Taorian'ny famelabelarana nataon'ny Italian'ny fikarakarana fifidianana eo ny voamerapirena maleotena misana ny fifidianana Andretsiferina Rinarso Abdon dia resaka lesy mpifidianana no tena ny fantohany iahiahin'ireo fiarahamonim-pirenena. Isan'izany ohatra ny ady atao amin'ny fisindra ao anarany miverina indroa ao anaty lesy mpifidianana. Ho an'ny seni moa zany a ny famaritana raha teknika ny antsoina hoe doublon a dia ny fiarahany reto toetoetra roa ireto mitovy ny anarana ary mitovy a ny karapanondrom-pirenena. Zay zavatra roa zay ny miaraka no ilazana fa
doublon ny olona anakiray, zany hoe raha misy zany a anarana de mitovy amin'iny ny anarana fa samihafa ny karapanondro de efa tsy doublon zay. Misy ihany koa mitovy ny numéro ny karapanondro pirenena, resahantsika zany fa aveo zanareo misy ve zany mitovy ny numéro ny karapanondro pirenena fa tsy mitovy ny anarana de efa tsy doublon ihany koa zany. Zay zay zany a ny famaritana ara-teknika ary efa nanamboara ny milina mpikarakarana zany a lisy mpifidianana zany ao amin'ny seni. Ka mikasika an'io doublon io a dia ary tsy doublon ihany a fa misy miverina intely impiry moa zay le directeur, misy miverina tsindroa fotsiny, misy miverina intely inefatra dia fa zay rehetra mihoatra ny ray mandeha zany dia tsara ny mampafantarantsika ihany fa efa nisy ezaka lehibe, misy ezaka lehibe zany nataon'ny senia tamina tongavana teo ary de nisy hatrany amin'ny 5 000 sy 2 hetsy 250 000 ny doublon afaka hitao national io. Raha araka ny lisy mpifidianana zay ny farana 15 aprily lasa teo de misy 6 hetsy 6 tapitrisa eo eo ireo mpifidy voasoratra anarana. Raha araka ny lalana vaovao mifeny fifidianana nefa de tsy azo kitihana intsony io lisy mpifidianana io, zany hoe tsy azo ampidirina anarana hafa intsony. Foana ihany koa nefa ny fakana taratasy fahazondalana manokana avy amin'ny fitsarana mandritry ny andro mpifidianana. Ao anatin'ny tetiandro vinevinainy seny ny fanotana ny karapifidianana hatramin'ny 30 septambra ho avy izao. Karapifidianana izay aparitaka raha ny fokontany mba hozaraina hatramin'ny 9 novambra, ny 8 septambra kosa anaovany antsapaka amaritany no laharany kandida ao anatin'ny bileta tokana seny amin'ny fafana ametana ireo afisina fampirizan-kevitra. Atreto de misy 5 arivo sy 4 alina mahery kely ireo biro fandatsahambato anerana ny nosy. Ireny no voasokajo ao anatin'ny laionina antsika ho any androany fa ao ridokambatra de mbola hitoy ny fanaranao ny vaovao. We sing happy birthday to you.